Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny sabotsy 30 jolay 2022 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alahady 31 jolay 2022 amin'ny 6 ora maraina. Ilaina hatrany ny fahamailoana eny an-dranomasina na dia tsy misy aza ny filazana fampitandremana. Ho amin'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est. Anorana malefaka. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Haharitra 46 kilometatra isan'ora indraindray manakaiky an'i Cap d'Ambre. Hanonja be ny ranomasina. Hahavon'ny onja 1,6 hatramin'ny 2,5 metatra. Cap Est hatrany Mahanoro. Anorana malefaka. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Haharitra 28 kilometatra isan'ora rehefa anaty orana. Hadin'ny mpanonja na hanonja be ny ranomasina. Hahavon'ny onja 1 hatramin'ny 1,6 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, hanorana tandrifin-drahona. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Haharitra 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora manakaiky an'i Taolagnaro. Hadin'ny mpanonja na hanonja be ny ranomasina. Hahavon'ny onja ho latsaky ny 1,5 metatra. Haharitra 2,5 metatra manakaiky an'i Taolagnaro. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie, andrahona mitsitokotoko. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Haharitra 46 kilometatra isan'ora indraindray. Hanonja be ny ranomasina. Hahavon'ny onja 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Ho amin'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent. Andrahona vitsy. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra andrefana ny hariva ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina. Hahavon'ny onja 1,3 hatramin'ny 2 metatra. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André. Ho lalovan'orana tandrifin-drahona indrindra ny vao maraina ny tapany avaratra. Andrahona mitsitokotoko any Ecaf. Ho avy atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hadin'ny mpanonja na hanonja be ny ranomasina. Hahavon'ny onja ho latsaky ny 1,5 metatra. Cap Saint André hatrany Analalava. Ho maina amin'ny ankapobeany. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny alina sy ny maraina ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana na avaratra andrefana kosa ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tonona hadin'ny mpanonja ny ranomasina, hahavon'ny onja latsaky ny 1 metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre. Hisy orana tandrifin-drahona vitsy manakaiky an'i Nosy Be. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro any Ecaf. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra manakaiky an'i Cap d'Ambre ka ho 28 hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora. Hiovaova any Ecaf ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tonona hadin'ny mpanonja ny ranomasina, hahavon'ny onja ho latsaky ny 4,8 metatra.